manolotra ny arahaba tompoko. Misy ny fampitandremana ny amin'ny fisian'ny alon-drano vaventy aty amin'ny morontsiraka atsimony Madagasikara ho amin'ny rampitso sy ny alakamisy. Mihitatra amin'ny morontsiraka Atsinanana iray manontolo moa izay manomboka amin'ny alakamisy ho avy izao hatramin'ny faran'ny herinandro. Ho an'ny mpiandrika indrindra moa ireo mampiasa lakana madinika izany dia tsy tokony hivoaka ny ranomasina satria anonja be na aherin'ny ranomasina. Etsekilan'izay ihany koa dia entanina isika mba hanaraka tsakany sy andavany ny toromarika izay omeny ny manam-pahefana eny fotony eny mba hisoroana ny loza mety izy eo. Raha ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny dia ny varatraza no mamaritra ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy. Vokatr'izay miandrandra orana ny morontsiraka Atsinanana nosy iray manontolo. Mety ho betsaka kokoa ny rotsakorana any amin'ny manodidina ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo. Ho an'ilany Atsinanana Afotany moa dia somary malomaloka na manjombona ny andro amin'ny ankapobeny. Mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny na orana malefaka mihitsy aza moa indraindray. Raha fiezina zany dia miaina ao anatin'ny volonandro ririnina isika ato anatin'ny 3 andro avy. Arak'izany dia mangatsika ny andro amin'ny ankapobeny ka mila miomana sahady ireo rehetra manana olana ara-pahasalamana mifandraika amin'izay atsika izay. Andao ijerena amin'ny antsipriany ary ny vinany toetry ny andro amin'ny rampitso maraina. Azo orana malefaka ny morontsiraka Atsinanana iray manontolo manomboka avy aty Sambava, Antalàha, Analanjorofo, Atsinanana, Vatovavitovinany, Atsimo Atsinanana, Taolagnaro ary mipaka hatraty amin'ny Antamonfotsy, Ambatolampy ary ny distrikan'ny Fandrina. Ny ilany Atsinanan'ny Afovoantany miazo ny Alaotra Mangoro sy ny ilany Atsinanan'ny Fatra Sofiamo dia andrahoana na anjombona amin'ny ankapobeny mety arahana erikerika manify indraindray. Mifatra sisa rehetra dia tombanana omaina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray mitoy ihany aloha ny orana aty amin'ny morontsiraka Atsinanana nosy iray manontolo. Mety ho betsaka kokoa ny rotsakorana aty amin'ny fatra Atsinanana. Ny ilany Atsinanan'ny Afovoantany dia mandrahona na manjombona hatrany mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Ny fatra sisa rehetra indrindra moa any amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara dia mandrahona vitsy na ibalika be mihitsy ingaby masoandro. Raha ho an'ny maripana voatombatombana rampitso zao dia mananika hatrany amin'ny 5-30 degré aloha maripana ambony indrindra aty amin'ny fatra Menabe. Misongadina kosa ny maripana ambany indrindra ny amin'ny fatra Vakinankaratra manodidina eo amin'ny 9 degré. Ny maripana ambony indrindra koa misy fidinany be mihitsy aloha raha ho amin'ny rampitso amin'ny Afovoantany sy morontsiraka Atsinanana eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 12 degré zao any Afovoantany ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka Atsinanana kosa eo amin'ny 5 ka hatramin'ny 7 degré. Andao jerena indray raha mivinany toetry ny andro amin'ny alakamisy ho avy izao. Mitoetra hatrany aloha ny varatraza arak'izany dia mahazo orana malefaka na antonony zany indraindray aty amin'ny morontsiraka Atsinanana iray manontolo. Ny ilany Atsinanan'ny Afovoantany somary manjombona ny andro amin'ny ankapobeny mety arahana erikerika manify. Ny ilany andrefan'ny Madagasikara moa dia mitsaika ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Mivinany maripana amin'ny alakamisy zay tsy misy fiovana firy fa 4-30 degré aty amin'ny manodidina Morondava sy any amin'ny Fatriboeny. Eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 20 degré kosa ny maripana ho an'ny Afovoantany. Raha fiezina aloha zany dia saika mangatsika ny andro amin'ny ankapobeny. Andao faranana ny vinany toetry ny andro amin'ny zomary izay azo orana ny aty amin'ny manodidina ny fatra Sava, Analanjorofo ary ny fatra Atsinanana. Ny ilany Atsinanan'ny Afovoantany miazo ny Alaotra Mangoro, Vatovavitovinany, Atsimo Atsinanana dia andrahoana na andrahoana mitsitokotoko. Ny fatra sisa rehetra omaina ny andro amin'ny ankapobeny. Mivinan'ny maripana amin'ny zoma dia manodidina eo amin'ny 4-30 degré aty amin'ny fatra Betsiboka, Boeny ary ny manodidina Morondava. Eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 20 degré kosa ho an'ny Afovoantany. Morontsiraka Atsinanana tsy dia misy fiovana firy ny maripana fa somary mbola mangatsika hatrany aloha manodidina eo amin'ny 5 na 7 degré ny maripana ambony indrindra. Araka nefa mazatra anao rehefa talata toy izao dia indro menanao indray ny tamin'ny falitondrivotra ateto Antananarivo sy ny manodidina. Raha tazantsika amin'ny sary izao dia nidina be mihitsy ny tamin'ny falitondrivotra teny amin'ny manodidina ny Amboda. Mety mifandray mivatana tamin'ny fiainan'ny fifamoivoizana teny amin'ny faritra iny moa zay nandritry ny faran'ny herinandro. Manam-pirofo izany moa dia niverina niakatra indray izay nanomboka omaly alatsinainy. Raha ny vinavina ho an'ny 3 andro manaraka dia mijanona ao amin'ny antonony amin'ny ankapobeny ny tamin'ny falitondrivotra eto Antananarivo sy ny manodidina. Dia izay indray raha ny vinany toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.